Ni telo ambinimpolo isanjato ny mponina eto Madagasikara dia tanora latsaky ny 50 taona avokoa raha ny antontanisa farany tao anatin'ny fanisana ny mponina na ny RGPH3. Ny tanora araka izany no avy ny firenena ka tokony homen-danja sy hamporisihana hivelatra mba tsy ho vesatra ho an'ny fiarahamonina. Isan'ny mbola olana ho an'ny tanora maro anefa ny fidirana amin'ny sehatry ny fanambadiana sy ny fiterahana aloloatra ka manakana ireo tanora tsy androso. Jemima Radanel. Tranga matetika seho any amin'ny faritra Androisy Anosiny, izany hoe any amin'ny tapany atsimon'ny Nosiny, ny firosoana mialoloatra eo amin'ny sehatry ny fanambadiana na ihany koa ny fananana vohoka aloloatra. Tovavy 80 taona i Celestine, efa roa ny zanany amin'izao ary tamin'ny 50 taonany izy no niteraka ny zanany voalohany. Tamin'izy 30 taona no nampanambadiana ny vadiny raha ny nambarany. Matsiaro tena sahirana tokoa izy amin'izao fotoana izao, na ireo zaza aza dia tena farefo sy tsy ampilanja noho ny sakafo tsy zarizary. Mahandro ary nafandrehatra sy mivarotra izany no asan'ny vadiny. Sana Celestine. Olo amin'ny folo taona. Firy taona ianao no niteraka voalohany? Dimy amby folo taona. Dia firy zanako izao? Roa. Firy taona ary? Raika roa taona. Raiko valo lasy tao raiky. Roa amby 20 taona kosa Rasoniriana. 50 taona izy no niteraka ny zanany voalohany. Izay ny ray aman-dreny no nampanambady azy, saingy nondra voky Rasoniriana dia nilany ny vadiny. Telo ny zanany amin'izao fotoana izao ary izy rery no misahana ny famelomana azy ireo. Firy taona teraka voalohany? 50 taona. Papa nizanako telo ireo izany. Miala. Fa papa raiky ny telo? Ireo telo anako amin'ny sipasipary. Samby hafa izany papa ny telo. Ahoana ny ataonao any aloha manaritra ireo izany? Efa miasa mikagna avaora. Miasa mikagna. Mikagna? Inona no tonga anao hoe teraka nefa ny hoe ilay olona mbola finanambady anao? Zah izany baba ay malagny manao fisaha. Eto izany zahay no manao fisa, dia nafa izany zahay nanareo anako manao fisa, dia nanjara araiky gn'atro areo ao fagnafody, dia filafinjatsy anareo. Dia filafinjatsy anareo na hinareo manao fisa. Tsy nanao fisa amizay zahay, dia miteraka avao. Dia amizao efa manao fisa? Dia mitena mbo tsy manavatra amizao. Matao inona le atahorana? Araka ny tirahy babako tatahoraka ianareo anako manao fisa, le filahy finjaitra na tsy filahy finjaitra le manjara retina tso areo ao ranom-panafoly. Ohatra ny zavatra mety lanao amin'ny sakafo sy zavatra ilainareo? Amoanako reo? Mahita madamo mihina zahay henanao tsy mihinareo ndra fa mampagnety zahay henanao fa telo andrandrano tsy mihina. Dia ay atao angalako plempy tsy misy. Efa mampiasa ny fandrindram-piterahana kosa i Celestine izay niteraka roa amin'izao, ahafahana mandrindra ny fiterahana sady ihany koa ahafahany mitady vola sy mamelona ny zanany. Eo am-pandiniana ny ampiasana ny fandrindram-piterahana kosa i Rasoniriana. Isan'ny fomba amin'ireo toerana maro eto Madagasikara ny mampanambady ny zanany alohan'ny 80 taona, fomba izay efa tsy eken'ny lalàna intsony amin'izao fotoana izao. Azo atao tsara ihany koa ny mandrindra ny fiterahana sy mametra ny isan'ny zaza teraka amin'ny alalan'ny fampiasana ny fandrindram-piterahana mba ho tanora ho avy ny firenena fa tsy ho vesatry ny firenena ny tanora malagasy.